Ny kakafitra no miantsoantsony taminy orako avy isika no be eritreritra efa masaka zay niketrika ampitiavana be mihitsy no anororako anareo niketrika irahana amin'ny bet 261 amin'ity alady takariva ity isa taratsika ny fiarahan'androany andeha ho arahana ireo valin'ny fisariana omaly asabotsy tamin'ny fito ariva ny 450 izay nahitana ny 4 14 27 49 ary ny 535 miaraka tamin'ireo kosa dia ny 5 6 15 31 34 anio zany adivantsika ny totona 20 millions d'ariary isaky ny tirage ho an'ny 450 ary tsy latsaky zany ihany koa ho an'ny 535 izay miakatra hatrany hatrany mandrapatonga fotoana hamakinareo azy. Flash 261 dia manolotra ho anao ny PMU Bet lalao azakadazovaly izay ahitanao ny tombony lehibe indrindra eto Madagasikara. Manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ny M-Vol tsindro avy hatrany ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ny tourmarque. Flash 261 miaraka amin'ny M-Vol Flash 261 milalova naiza naiza amin'ny fotoana rehetra. Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Rapitso alatsinainy mbola manana azakazasovaly isika izay ho tanterahana ao Compiègne iadivantsika ny amboaran'ny Rochelle. Steeple chase izy io mirefy 703 metatra eo ambony bozaka maitso no anatanterantsika izany ary manana mpandray anjara 40 isika. Nitsongaina base tamin'izany dia ny 1 2 août 16 Dubourg. Fataro ireo Belle Chance 5 Lefebvre 6 Da Silva Arny 2 Révélé. Tandem manimba ny Cotenau ny outsider reto 7 Gilles 9 Borin Arny 15 Prichard. Resina ho délaissé aloha hatreto noho nivokatra tsy dia nahomby teo alohany 8 Siafa 10 Charon Arny 12 Couton. Fa ny favori atotrantsika dia ny 11 Chitray 2 Révélé Arny 5 Lefebvre. Ny larina voalohany 2 août no nahazo ny coup de cœur atsika. Izy ihany koa nitaka ny Kentetipa arahany 16 11 6 ary faranany 5. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec M-Vol, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary.
na tsy ho tenainy koa hoe inona ny tena anisan'ny olana amin'ity resaka fandehandehana sy famovizana ity efa fantatrareo ny coronavirus fa ny ankoatr'izay ihany koa mandany fotoana ny mandeha mifamezivezy eny ary indrindrandrindra lany ny déplacement na ny frais anao noho izany fomba tsotra dia tsotra efa mandeha amin'izao fotoana izay ny resaka numérisation ao tokantrano ihany ianao dia afaka milalao raha manana connexion tsara sy mahafinaritra mijereva amin'ny site web ny bet 261 raha tsy manana connexion tsy manina koa fa tsindrio ny 1044 dièse ho anareo manana ny Orange Money ary ho an'ny vola kosa dia ny dièse 111 dièse aorina zay dia hitanareo ny toromarika maromaro ao dia afaka milalao ianareo na tsy misy connexion azy ankehitriny ary dia hiditra indraytsika ao amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena efa fantatrareo angamba fa amin'ity herinandro ity no anomboka ny match retour ho an'ny Ligue des Champions afana dia afana tsy fantatra hoe vitanao remontadavy i Bayern de Munich eo alohan'ny PSG maro ianareo nefa tsindrin-dona iandro toy ihany zany fa ireto aloha rahampitso alatsinainy misy santionandalao arao izany ary afaka milalao ihany koa ianareo fa sopapa moa nomena eto ifanatrika i West Bromwich Albion sy Southampton maka ny Southampton FC sika ao amin'ny Premier League ny Angleterre no hitantsika izay raha amin'ny La Liga ny Espagne kosa Celta de Vigo ifanatrika amin'ny FC Séville maka ny FC Séville sika favorise hatreto manana cote 4.34 ireo lalao roa ireo karaha samy afaka ireo mazava ho azy fa tokony ho afaka ireo milalao va milela vola izay nananao dia afampitomboya amin'io 4,34 io. Flash 261 dia manolotra tolotra vaovao be ho anao ny loto combi million 450 tolotra iarahanao amin'ny Orange Money tsindrio ary ny dièse 144 dièse dia arao ny telo ny iray ny dimy avy eo ny roa ary safidio ny loto 450 flash 261 milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra loto bet mihodina ny vintana. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be izao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be izao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. raha mijery ny site web ny bet 261 ihany ianareo dia hitanareo fa nisy mise à jour natao any efa tafiditra ao avokoa ny akamaroany lalao rehetrarehetra hitanareo ato amin'ny bet 261 ankehitriny ary tsy ampianareo ela intsony fa efa nanao metimety nanao manjamanja avokoa ireto police de jeune amatsika ireto aleo izareo hiasa amin'ny fanaraha-maso ny 450 sy ny 535 menanareo mivaliny aveo. Kosa satria anankiray ihany moa ny tirage ny 450 isaky ny alahady ireto ny valiny tanterahana tety amin'ny casino Fomaroy tamin'ny 10 ora ho an'ny 450 dia ny 28 35 19 34 ireo voasarika atao amin'ny 535 kosa dia ny 8 17 20 16 14 kosa satria mola ady an'io dia tsy adinontsika ary zareo no misarika ny Powerball izay notontosaina tany Florida tany ny valiny tamin'ny an'io ity dia ny 16 53 23 50 14 ary ny bola menamena kosa dia ny 3 raha fitinary ity herinandro ity dia fantatsika mazava sakona felina fa niakatra tsy misy ohatr'izany ny tandreo ka positif ny coronavirus tamin'ity herinandro ity. Ny amin'ny herinandro manaraka io indray dia tsy ny tandreo ka positif ny coronavirus niakatra fa ny tandreo vola
any anatin'ny posinareo any anatin'ny kitapinareo irarina isora tompoko lasoko avy mba hiakatra izany amin'ity herinandro ity samy miasa mafy ary fa izany no fomba azahoanareo ny vola rehetra samia tahiny tompo dia mirary soa ho antsika mianakavy